Izao fotoana izao, eto amin'ny lalana mampitohy an'i Vohemar sy Sambava, Antsahambovo, dia tapaka tanteraka ny lalana noho ny fiakaran'ny rano, noho ny rotsak'orana be loatra. Ka iangaviana ny mpitatitra ireo mifamezivezy amin'ity lalana ity mba hiato aloha mba hitsinjovana ny aintsika tsirairay. Misaotra indrindra tompoko. Amin'ny goudron za io, amin'ny goudron sao dia misy tsy maharaka, tototry ny rano ny goudron. Matetika rehefa rano be ohatr'izao an, dia amin'ny lalan'ny tany fo tegna tototry ny rano fa antsika amin'izao fotoagna zao amina goudron dia tototry rano daholo zany ny goudron. Manomboka avy amin'ny double voie goudron double voie Belle Rose iny an, mandeha amin'ny lalana mandeha aéroport ty an, zegny hoe mandeha amin'ny lycée technique antsika iny de tototry rano tototry rano zao tototry rano daholo zany ny lalana manomboka avy amin'ny double voie mandeha amin'ny lycée technique aty. Etsy aloha etsy zao ny pont Mahery, pont Mahery izay fanaovana lavage etsy aloha etsy dia hitantsika amin'izao vidéo izao fa miakatra an'ilay pont zany ny rano, izany hoe tototry ny rano ny pont le le pont Mahery izay noteneniko teo. Ny rano avy any Antodingisa any izy mandeha aty io an. Dia izao, izao miakatra be izao. Tototra e! Izao. Rano avy any izy io avy amin'ilay horaka ambadika ao, avy any Antodingisy. Izany. Miakatra ny pont zany ny rano ato. Henjana be. Kay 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 kay. Hoditro e! Mahery fo tegna tototro, tototro mare. Aleo fo tomobily fa bakara mare vitesse nandre fa Efa niomagna ho legny zahay aty. Niomagna ho legny tsy mahatatry pirikena an'le rano. Lôfo. Mbola averiko ihany amin'ny lalana goudron misy zahay fa tsy lalan-tany de entina andeha zao. Efa mahazo amin'ny lohalika ny rano. Mahazo amin'ny lohalika. Mbola misy posy mandeha ihany, misy bajaj mandeha ihany. Mafy lesy zany fiainana zany. Mandeha foana nitady vola. Ary izay bajaj mandalo feno daholo a. Feno passage. Na omena lalana ny tomobile anankiray ity. Kay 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 kay. Henjana lesy izany. Hay lesy. Izany ny trano a. Tena efa ao anaty rano daholo. Ny bajaj miasa foana ary izay mandalo presque feno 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 daholo satria ny olona tsy te hijoboka anaty rano a, dia mandeha taxi daholo zany ny olona izay mivoaka ny trano, dia feno daholo ny bajaj izay mandalo. Courage e! Oh, misaotra betsaka, misaotra betsaka e! Raha mijery ny toetr'andro ao tsika dia oran'andro foana hatramin'ny hatramin'ny zoma moa izy izay, ie, hatramin'ny zoma dia tsy mitapaka fa manorana foana ny andro. Manorana foana dia raha mitohy moa izany orana izany dia tena sarotra tanteraka ity tanànan'i Antalaha ity amin'ny rano izany, sarotra tanteraka. Samy manao ny ataony ny ankizy. Vas-y bio. Ay. Henja. Henja ny zalahy ty tereka pino a. Dobon-drano. Ny ankizy milalao rano. Eh eh. Ahoana re zany amin'ny tany taritako anareo ty a? Avy amin'ny lycée technique mitsofoka. Tsy hamofo. Lasa lasa natahotra ndray. Tena henjana ity e. Sao dia mba tsy ho any ary aho fa tena henjana ity. Mandeha foana ny tomobile. Mandeha fô. Ay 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 ay. Sanabavy. Zany ve ny tany andeha alehantsika? Sanabavy raha ho any aho. Iny zao le rano avy any amin'ny oraka ambadika ao izy mivoaka aty mamakivaky. Tady lalana aty amin'ny lycée technique. Sanabavy. Henjana izy izany. Any ny tany andeha tsofohako a, nefa mafy be ny rano any. Tena hamaky ihany ve? Ao jerijerentsika kely aty izay vao mitsofoka any ary. Mbô ary tsofoka atsika e, ho any amin'ny ty zao lycée technique a, lycée technique iny a, de andeha hitsofoka amin'iny lalana iny atsika, lalana mivoaka any amin'ny EPP Mahery Fody iny, ndao ary. Sady mandeha mare le rano eto a, mandeha mafy be. Ay. Efa ambony lohalika. Misy fotoana somary lent kely ny connexion satria maninona? Ratsy be ny réseau amin'izao andro manoranorana izao. Fa ezahako ihany alefa ihany ilay vidéo a. Raha tsy hoe tena tapaka mihitsy ny réseau a, dia ho alefako foana aty en direct aty dia miara-mijery eto antsika. Aiza ary le terrain teto? Mampime kely ihany indraindray. Tolotra le terrain an'ny lycée technique a. Izany hoe na dia tsy hita amin'ity vidéo ity ary a, ny trano rehetra manodidina eto izany dia efa presque tafiditra an-trano daholo ny rano. Zao. Lasa foana tsika, lasa foana. Mhm. Ty zao fa miditra an-dakoro ny rano a. Fa tsy tana intsony. Izy ity moa zany a, ah, maninona moa? Betsaka ny orana, betsaka ny orana fa eo ihany koa le le lalan-drano zany tsy tsy voadio. Vao teo zao za nahita ny fiarahamonina manadio kanaly, manadio lalan-drano mba hahatonga le rano hikoriana tsara fa saingy efa tara kely tsika zay vao nanadio kanaly, somary tara kely. Lesona amin'ny manaraka zany iny e, lesona amin'ny manaraka, aza miandry efa tonga ny loza, aza miandry efa safodrano zay vao hanadio kanaly. Averiko indray mandeha. Ekena hoe mafy be ny orona, ny malemy, ny oran'andro taty amintsika fa anisan'ny mba nahatonga ny rano niakatra haingana be ny kanaly tsy madio. Ohatra zao ny an'Ambondrona misy kanaly iray bouché tsentsina dia tsy afaka mandeha intsony ny rano dia rehefa feno ilay kanaly dia miakatra eny amin'ny lalambe ny rano. Na elaly izy e. Na elaly. Roso ihany ve? Henjana izany e. Maro be ny miteny ato amin'ny commentaire hoe le zaza madinika milalao rano a. Ho antsika ray aman-dreny rehetra izany an, nao mba fehezintsika any an-tokantrano ny zanakatsika mba tsy lalao rano izany e, mba tsy lalao rano fa tena henjana be ny rano ato. Maro be ny tsimokaretina indesin'izao rano izao an, satria mifangaro ato daholo ny rehetra, ny loto rehetra mifangaro ato an, dia mila mitandritandrina ihany. Mafy lesy izy izany. Sao dia azo lavaka ato ary. Ty efa tafiditra ny rano. Kay le ty de. Marie Aimée Rasoamiadana, aiza ho aiza ho à Belle Rose hono. Avy amin'ny lycée technique mitsofoka manaraky ny lalan-tany iny mandeha Manignana, manaraky ny lalan-tany mivoaka amin'ny EPP Mahery Fody iny. Ato izao tsika eo a. Avy tamin'ny lycée technique tsika nitsofoka manaraky ny lalan-tany Manignana iny mivoaka amin'ny EPP Mahery Fody. Mahay lalina e. Sambra goavy. Efa ho avagnandila. Maty moto ty e. Sambra goavy. Mbola niriato anao fô. Ary mbola totaka anao. Ty karakory boss? Tsy raha e. Ya ya. Mimpody izy naty e. Enjana zegny. Angel Solo tandrema sao entin'ny rano e. Eny e, misaotra e, misaotra. Raha ny rano misy amin'izao fotoana izao mbola azo lazaina hoe tsy de tsy de maninona moa tsy de grave loatra. Ho an'ny ankizy ho an'ny ankizy ihany izy somary efa gr-grave fa raha olona maventiventy de mbola tsy de maninona loatra. Salut. Tena grave. Miseky mihitsy kay be. Ao daholo anefa ny loto rehetra. Dia mbola miseky ihany ity zandry kely ity. Mahay lalina izy zegny, mahay lalina izy zegny. Mahay laly. Karakory zany? Anao karaha fa miseky. Maloto koa ny rano io e. Ô loto jiaby. Aza miseky amin'izay, aza mijiboka amin'io fa tsy mety. Safotra e. Hoy izy Monestalin be aboa tsara amin'i David ary ianao ka tonga ary. Aboakanao tsara zokinaka, aboakanao tsara ary zaka fa tonga ary. Fa tegna henjagna izy ato e, tegna dobo tanteraka. Nahazo mafy mahery fody aty amin'ny ranobe. Izy ity moa zany tegna mahadobo an'ity mahery fody ity, le rano avy agny avy Antodingisa agny, avy ambadika agny misy sôrka i, tondroka be ny rano avy agny, mihoatra igny lalagna goudron avy amin'ny goudron avy à Belle Rose agny mandeha route mandeha aéroport igny, de mihoatra igny goudron igny mamakivaky lakoron'olo jiaby miboaka aty, zegny hoe efa feno ny kanaly avy amin'ny pont Mahery mandeha Manignana igny. Merci pour les vidéos, je suis triste pour ma ville natale. Tegna mampalahelo marigny. Maty e, lany marigny e, crise ka mbola miaro rano be. Mafy raha iainantsika e. Andeha tour du monde ma olo ty. Mbola ho avy, mbola ho avy tour du monde fa tour tour d'Antalaha fo niany ty. Ho an'izay nangataka tamin'i David igny eto izy. Eto karaha ty ny ato e. Magnano igny. Mbola misy tavoahangin-dabiera mandehandeha. Misy tavoahangin-dabiera mandehandeha ato. Mampalahelo. Aleo asiana tsikitsiky kely ihany. Ke karakory? Karaha ty ato e. Oay! Andeha ambadika ato malôha. Ato le amin'ny David nangatany monnaie izy teo. Zao. Iny le tavoahangy bière kely. Aleo asiana fihomehezana ihany ry zareo a. Aleo asiana tsiky kely ihany na dia izany. Amin'izao fotoana izao efa nandilana ny rano a. Izao hitantsika amin'ny vidéo izao fa mahazo agnandilana rano ato. Mhm. Mila lakana e. Aie tegna efa mila lakana marigny. Mila lakana marigny. Karaha igny ato. Izy koa mitondra lakana eto efa tsy mika tsy mikafafaoko tany e. Tegna fa mialialy. Akory ma lakoronay teo ato. Aloka ela ary pont. Pont ze mitsaka mandeha agny amin'ny EPP Mahery Fody. Fa pont koa zay somary ratsiratsy. Aletsika miditra miakatra amin'ny pont araiky avy aiza moa? Pont Mario ma le avy avaratra ato. Aleka tsika ala pardon, pont Bematana le ambadika ato. Ty pont pont Mario ty zay angamba raha tsy diso za. De ale avagna tsika miakatra fa i pont araiky ty somary ratsiratsy zay tsy ho alatsika amin'ny pont ato za. Vita ny téléphone koa tapitra ny en direct. Zao ny rano ato e. Zao rano ato. Izy koa raha nirahagna edy za tamin'ny vidéo ty tsy vitako e. Tsy vitako fa sitrapo. Sitrapo tiako andre magnaraka page-na, page-nay agence BG Antalaha ty mba maharaka ny raha misy eto an-tanàna. Fa milay be zao matory an-trano, agnaty dara, mafampana, za zao ato mangatsiaka raha hitanareo zao eky vidéo ty tegna mi-tremble mihitsy, tremble be ny tanako manao an'ity vidéo ty satria mangatsiaka be. Zao ny ato a, karaha iny, karaha ato le pont a, fa aleo tsika alika le pont avy ambadika ato, de rehefa avy eo mitohy mandeha any amin'ny pavé Belle Rose, fa mialohan'izay aloha hitsofoka kely ato aminay a. Tandrema sao voara marangitry. Mimboako ao fao izy tsy hay raha ba tsy hoaniky e. Tsy hoaniky tsofotra agny. Bon, ambelako maloka andre, ambelako andre malôha de itohiziko vidéo ty afaka fotoagna fô. Indesiko amin'ny pavé Belle Rose andre mba zavantsika hoe magnakory ny rano amin'ny pavé agny. Magnakory rano amin'ny pavé agny. Asa mbô safotro rano pavé-ntsika ao, pavé malaza be i. Ampizavoko andre izy ave afaka fotoagna fo fa mbola misy zavatra jereviko kely. Mbô tsy magnino ampijereviko anareo e, jereviko anareo ny rano ato an-dakoro ato. Tady tsy voasokatra le barreau. Karahan'izao ny rano. Zao. Zao. Ato lakoronay a. Lakoronay ato misy an'i Beandrano. Lakoron'i Beandrano ato. Zao. Eritrereto hoe agnambo be zao rapaka an'ity trano ity a. Agnambo be izy ity zay fa mbola dobon'ny rano ihany. Zao ny ato e. Entana momba Analamanga. Quartier aiza io? Ah, quartier ty a Maherifody. Maherifody. Sa tobin-drano be ato. Zay aloha fa avelako vetivety anareo a, de tohizako vidéo rehefa avy eo. Mety tsy ho ela loatra, 30 minutes fotsiny angamba ny farany ela de manao vidéo indray a. Hoentiko any amin'ny pavé à Belle Rose andreo a, de ho hitantsika akeo hoe ny tondrasika andre magnaraka. Zay fa mankasitraky. Ody! Aiza e!